Faly miarahaba antsika tapaka sy namana mpanaraka ny fandaharana Misandratra indray amin'izao andro somary malomaloka izao ary mirary soa sy ny tsara ho antsika lalandava. Lasa iny ny rivodoza izay nitondra rano be namela takaitra tamin'ny faritra maro ary isaorana ilay Nahary fa tsy dia nisy fiantraikany tena ratsy teto amintsika. Nisy ihany madinidinika eo amin'ny sehatry ny fambolena kanefa raha mitaha amin'ny faritra hafa dia azo lazaina fa mba anisan'ny voatsimbina kely ihany tsika ka isaorana ilay Nahary tamin'izay fandalovan'iny rivodoza izay nitondra rano be teto amin'ny firenentsika izay ary mirary ny soa sy mirary ny tsara ho an'ireo izay traboina amin'izao fotoana izao, enga anie tsy hahari-pery fa halaky hiarina izay simba tamin'iny rivodoza izay nandalo teto amintsika iny. Ary mirary koa mirary mba iny ny farany tsy ho hisy intsony ny rivodoza sy ny ranobe toy izay nitranga iny farany iny. Izay ny firarian-tsoa, izay ihany koa ny fiarahabana ary mikasika an'izay zavatra nandalo nandritra ny herinandro izay. Tamin'ny herinandro iny tsika dia niresadresaka momba ny kasinga efatra fipetrany teo amin'ny fiarahamonina, ny tranga izay nisy tany amin'ny namana sasany, ary izay tranga izay no nentina sy nazavazavaina teto. Ary mbola tranga ihany koa ny entintsika androany, misy namana izay nametraka fanontaniana hoe tsy naharaka hatraiza ny niantombohan'izao kasinga efatra izao. Inona no hevitra fonosin'izay kasinga efatra izay? Ahoana ny niantombohany ary inona ny zavatra tiana ambara ao anatin'izay kasinga efatra izay? Izay izany no ezahantsika ho resahana niany hoe aiza ho aiza ny fipetraky ny kasinga efatra, ahoana ny nahatonga antsika teo amin'io kasinga efatra io ary aiza ho aiza no fivoaran'izay kasinga efatra izay. Mba ahafahan'ireo namana sasany izay tsy naharaka tany am-boalohany tany ary ahafahany mba manaraka ny resaka aty afara aty, rehefa miresaka kasinga afo tsika, inona ny ao ambadik'izay toetra izay? Raha hiresaka ny toetrana rano tsika na toetrana afo na toetrana tany na toetrana rivotra dia mba misy endrika ifanikaikentsika, hevitra ifampitovitovizana satria betsaka ny tsy naharaka hoy aho, efa lasa ilay fandaharana ary efa miditra any amin'ny sehatry ny fiainany tsika ankehitriny, ilay zavatra tranga eny amin'ny fiainana no raisina hazavaina eto amin'ity fandaharana ity. Ka izay zavatra izay izany no ezahana androany hamerina indray hanazava hoe ahoana ny niantombohan'ilay kasinga efatra, ahoana ny fipetrany ary inona fonosiny izay ilay hoe toetra efatra, kasinga efatra. Raha nanao fanadihadiana sy fikarohana dia tsapa izany hoe amin'izao tontolo iainantsika izao dia misy karazana siansa mandalina momba an'ireo kasinga efatra ireo. Any Eoropa izy dia anisan'ny takiana na misy ireo orinasa izay mijery mikasika ny toetran'ny olona tsirairay vao ampidiriny miasa ka mahatsikaritra izany fa misy karazana toetra efatra no sokajiana sokajy lehibe misy amin'ny toetran'olombelona. Izay ny teo, fa teo amin'ny sehatry ny fahasalamana ihany koa rehefa nanao fandinihana sy fikarohana izy ireo dia azo lazaina fa ny toetra n'olona tsirairay dia miteraka aretina eo amin'ny vatan'olona anankiray ihany koa. Azo sokajiana efatra ihany koa ny karazana aretina sy ny tranga mety hisy ao anatiny ao. Mety misy endrika hafa isehoany fa ny azo lazaina izany dia misy endrika efatra lehibe izay manalokaloka sy manoro hoe izao no tranga mety hisy ao anatin'io olona io. Ary ny endry zareo Japoney moa izany dia mazava tsara fa ny sokajin-dra izay misy ao aminao dia nozarainy efatra ihany koa, ary ireo sokajy efatra ireo dia namoahany toetra tsirairay hoe ny A plus, ny O plus, ny AB dia samy manana ny toetrany avokoa. Ary ny O plus no lazainy fa toetra miavaka sy toetrana tanjaka, toetrana hery, toetra mitondra amin'ny fivoarana. Ka izay ny an'ny zareo Japoney, ny an'ny Eoropeana moa izy efa noteneniko teo hoe ny fandinihan'izy ireo ny toetra ny olona tsirairay no sokajiny ny asa omena an'ilay olona sy ny sehatra ampanaovina azy. Raha izay izy dia ao anatin'ny izay le fandinihana izay izany dia nahitan'ireo Eoropeana ireo izany hoe misy efatra ny toetra dia ny toetrana sanguin, toetrana lymphatique, toetrana nerveux ary ny toetrana bileux. Sokajiny efatra izay izany ny toetran'olona. Ary ireo efatra ireo izy no. Ahafantarana hoe inona ny talenta sy manavanana ny olona eo amin'ny sehatra ataony. Moramora amin'ity olona ity kokoa ny manao asa mikasika an'izao raha ohatra ka tiany ho sokajy misy azy hoe nerveux izy na hoe sanguin izy. Dia izay zavatra izay izany no nalalinina sy novoizina ary notadiavina dia nafahana manao hoe rehefa haka asa izy izany dia sokajiny efatra ny olona izay ampidiriny ny asa ary ireo sokajy efatra ireo izany no mamaritra hoe ato ny asa ametrahany anao, ity ny asa metimety aminao kokoa, ity ny asa tsaratsara aminao kokoa, ity ny asa anananao vokatra bebe kokoa. Ny voalohany tamin'io izany dia nantsoiny hoe sanguin. Ary io sanguin io izany dia manome toetra ny olona mahaleo tena, toetran'ny olona mailamailaka, toetran'olona mivantambantana, toetran'olona bebe sandry sy bebe hery, toetran'olona mitarika ary toetran'olona sariaka, tsy madigny raha hely. Ary izay toetra izay izany dia nataon'izy ireo hoe sanguin. Ary amintsika izany dia nomena toetra hoe toetrana afo, izany hoe olona mafana ra, olona mafana fo, olona mafana izay zavatra ataony rehetra, tia ady, tsy mihatsaravelatsihy, mivatrambatrana avy hatrany, tsisy zavatra miafina amin'ny fiainany. Natao sanguin izany ireo olona ireo. Ary izay zavatra izay izany dia fantatra fa hoe ny asa izay ampanaovina azy izany ka asa mila fitaritan'olona, asa mila herin-tsandry bebe kokoa, Asa mila fandresen-dahatra dia ny sangain izany no nomen'izy ireo izay sokajin'olona izay. Manana toetra maherihery vava kokoa, maherihery sandry kokoa, maherihery vintana kokoa ny olona sangain. Ny faharoa manarakaraka an'izay dia ny sokajin'olona nantsoin'izy ireo hoe nerveux. Ny olona nerveux izany dia akaikikaika izay toetra izay ihany koa. Izany hoe olona miteny, olona miresaka, olona malakilaky eo amin'ny fomba fihetsika, malakilaky eo amin'ny fomba fiteny, fa saingy eo amin'ny fanatanterahan-javatra izany izy somary taratara kokoa raha mitaha amin'ny sangain. Ny sangain izany dia azo tsapain-tanana tsara izay zavatra teneniny, mahafehy olona bebe kokoa izy ary mahasahisahy be kokoa. Fa ny sangain izany dia tsapa hoe, ny nerveux izany dia tsapa hoe be vava, be fihetsehana, kinga saina kokoa, saingy tsy mahatanteraka zavatra atao. Mandray zavatra misy dimy enina izy fa anakiroa amin'iny ihany no vita. Fa ny nerveux zany dia hita amin'izay toetra izay hoe olona tia karokaroka, olona kinga saina, olona mailamailaka, tsy matombina toerana anankiray, be vava, mahay mivarotra, mahay miresaka, tia mandeha lava, tia mampifandray olona. dia nomena sokajy natao hoe nerveux izany na toetrana rivotra. Raha dinihanao izany ireo olona ireo dia mitovy amin'ny rivotra, izany hoe tsy matombina toerana anankiray. Be resaka. Izay izany no sokajy faharoa izay niavahana, izany hoe misy toetra itovizana izy ireo dia ny maika lava, ny tsy matombina loatra amin'ny zavatra anankiray, somary bebe vava. Somary mafanafana fo eo am-piresahana fa ny sanguin zany dia concret kokoa, azo tsapain-tanana kokoa, mahasahisahy kokoa, bebe vava kokoa ary bebe sandry kokoa. Raha ny sanguin zany no misy olana dia atrehiny avy hatrany ary mahasahy miady sy nata mamono tena izy amin'izay hevitra nijoroany. Fa ny nerveux zany raha misy olana ataony dia somary rehefa mafimafy sy mafanafana dia miala izy na milefitra izy. Zay zany no iavahan'io toetrana afo sy toetrana rivotra io. Toetra hoy aho le izy, manana toetra mampiavaka ny olona anankiefatra. Ny toetra fahatelo zany dia ny toetrana lymphatique. Izany hoe ny olona lymphatique zany dia ahitana an'ireto toetra manaraka ireto. Olona be fihetseham-po. Izay izany voalohany indrindra. Mora mitsepo, mora malahelo, mbola faly. Olona tsy tia ady, tsy tia herisetra. Izany hoe mandefitra izy rehefa misy fifandonana betsaka ary aleony lazainao resy sy malemy izy toy izay hiatrika anao amina sandry be sy ny vava be. Be resaka sy tia olona. Izay izany anankiray anisan'ny endrika izay isehoany. Ny fitiavan'olona, voaray daholo ny olona rehetra. Ary olona tsy mahavita zavatra mafy. Raha ampanaovina zavatra izy izany dia voafetra ihany ny zavatra azony vitaina ary tsy manana herin-tsaina sy herim-batana. Hanao zavatra ela sy mafy izy. Miaina amin'ny intuition na hoe miainga amin'ny aingam-panahy izy. Olona mora mandray, izany hoe raha misy zavatra mampalahelo na misy olona sorena dia mora voarainy. Olona mora mino, izany hoe raha resahanao finoana izy, resahanao zavatra mikasika ny ara-panahy izy dia mora mandaitra bebe kokoa. Raha ny sanguin no entinao na ny toetrana hafa dia raha tsy efa azony tsapain-tanana sy hitany ary maharesy lahatra azy izay izy vao manaiky. Fa raha ny lymphatique kosa no eo akaikinao dia mila ianao mahay manazava tsara fotsiny ary milaza fa efa nisy ilay izy dia mino avy hatrany izy. Olona mora mandray hafatra ihany koa, izany hoe manonofy, manana tsindrimandry ary mandray ny hery ara-panahy. Izany hoe manan-talenta ara-panahy bebe kokoa ireo olona ireo. Manana don spirituel hozy antsika, manana magnétisme afaka manasitrana. Izay izany ny iavahan'ny olona lymphatique ary nomenay hoe toetrana rano ireo olona lymphatique ireo. Mazava tsara angamba izay fa ny toetrana afo dia action ny hitantsika bebe kokoa. Ny toetrana rivotra dia intelligence ny bebe kokoa. Ary ny toetrana rano sentiment ny bebe kokoa. Izay izany ireo toetra telo izay nafahana namaritra ireo olona nanodidina rehefa natao ny fanadihadiana, natao ny kajikajy rehetra, maka olona 100, maka olona 1000 dia firy amin'ireo izany no manaja an'ity toetra ity. Dia izay izany tsikaritra hoe misy olona manana toetrana lymphatique ary ireo lymphatique ireo dia misy itovizana daholo izy rehetra, somary malaindaina rehefa hanao zavatra, somary taraikiraiky manao zavatra, somary bebe torimaso, somary kamokamo manao zavatra, somary tsy dia mahaleo tena misy fotoana raha ohatra tena lymphatique pure ilay olona dia tsy mahaleo tena izy, tsy maintsy mila olona anankiray izy akaikiny, tsy maintsy mila ampiampiana izy, mila torotoroana hevitra izy, tsy dia matoky tena loatra izy. Dia mazava izany hoe lymphatique ilay olona na manana toetrana rano. Mora tohina, mora malahelo, be fitiavana ary matetika voadona amin'ny fitiavana. Lymphatique izany izay olona izay. Ary ny farany izany dia ny bileux. Ny olona bileux izany dia olona sarosarotin-toetra, marani-tsaina, tsy kinga saina fa marani-tsaina, mahari-pery. Izy tsy maika, raha tary amin'ny afo iaho dia maika sy mihazakazaka, fa ny bileux izany dia mahari-pery ary maharitra na ataonao 5 taona, 6 taona, 10 taona, andriny foana. Tsy dia be resaka loatra izy. Ireo rehetra ireo izany na ny lymphatique, na ny nerveux, na ny sanguin dia olona samy be resaka avokoa. Fa ny bileux izany na ny toetrana tany hoy ahy, faritanay hoe toetrana tany, dia olona tsy dia be resaka loatra. Olona manao asa mangina, somary mangatsiatsiaka izy ary Misoko miadana. Misoko miadana eny izy mandra-pahavitany izay zavatra ataony. Olona tia mametraka rafitra. Olona tia mametraka fepetra. Izany hoe rehefa eo akaikiny eo ianao dia tsy azo kitihana ny ery, tsy mahazo manao an'izao ianao, ireto ihany ny azonao atao, iray ihany ny tompon'andraikitra amin'ity, iray ihany ny tompon'andraikitra amin'ity. Izany hoe voasokajy sy voapetrapetraka daholo ny zavatra rehetra. Ary izay zavatra izay raha vao dikainao dia efa sorena izy ary tezitra izy fa manakorontana ny fiainany ianao. Voarindra daholo ny fotoana manomboka maraina mandra-pahatonga ny hariva. Voapetrapetraka daholo ny zavatra rehetra ao an-trano. Milamina tanteraka ny fiainana. Ireo telo voalohany ireo izany dia somary mikorontana ao an-trano ao. Ny afo tena be korontana. Ny nerveux atonitony eo, misy izy ireo tena sarotiny amin'ny filaminana fa misy izy ireo tsy mivaky loha. Ary ny lymphatique na ny rano dia tena mikorontana, tsy mivaky loha ny zavatra maro. Ny bileux izany dia izay ilay toetra ahafantarana azy hoe tena faran'izay sarotiny amin'ny toetra izy, tsy be resaka izy, tsy be tabataba izy fa Voafetra daholo ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainana. Voafetra ny fotoana. Voasokajy ny toerana rehetra. Samy manana ny andraikitra ny olona rehetra. Mahari-pery izy amin'ny zavatra atao. Tsy be korontana izy. Feno fahazotoana izy fa tsy tiany fotsiny rotorotoana. Dia izay zavatra izay izany ny avahana. Raha dinihantsika dia samy manana toetra efatra samihafa izy ireo. Azo sokajiana amin'ireo efatra ireo izany ny olona tsirairay. Izay zavatra izay dia misy fiantraikany eo amin'ny fitiavana, eo amin'ny asa, eo amin'ny vola, eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny finoana, eo amin'ny fahasalamana. Izany hoe saika ny fiainantsika iray manontolo izany an, dia voasahan'izay toetra efatra notenenintsika teo izay. Ny toetrana sanguin na ny toetran'afo, ny toetran'ny nerveux na ny toetrana rivotra, ny toetrana lymphatique na ny toetrana rano, ny toetrana tany na ny toetrana bile. Any Europe hoy aho, misy ny toeram-piasana izany dia izay foana ny sokajy andraisan'ny olona ny asa. Izany hoe rehefa sanguin ianao izany dia efa any amin'ny asa mahery setra ny andefasana azy. Asa mitarika olona, asa mandresy lahatra, asa mifehy, masiaka. Raha olona ka any amin'ny cadre intellectuel zany na science pure zany anaovanao, matematika, ny chirurgien sy ny sisa dia any amin'ny bile zany no andefasany anao. Raha olona manana toetrana bile zany ianao dia any amin'ny cadre vraiment très scientifique zany ametrahany anao. Misy kajikajy be da be, misy rafitra be da be, misy fepetra be da be. Dia bile zany izay rehetra ahitany ny toetrana bile dia alefany any amin'izay sehatra izay. Eo amin'ny sehatry ny sosialy indray, fandresena lahatra ara-tsosialy, fitantanan'olona ara-tsosialy, famoizana olona mba hiditra amin'ny sehatra anankiray, dia any Lymphatique izany no alefany any. Rehefa any Lymphatique izany ny fanosihosy ao anatin'ny fiarahamonina, dia voavaha daholo ny fisakatsakanana sy fisaratsarahana ao anatin'ny fiarahamonina. Vetivety ny olona dia mitambatra satria tsy tia ady izy. ary mora mandray izy, tia mandresy lahatra izy, mora mino izy. Ary raha ohatra indray ka hoe zavatra fandresen-dahatra, zavatra ilaina saina, ilaina fandinihana ilay izy dia matetika ny nerveux izany na ny toetrana rivotra no ampiasaina. Izay izany izy raha resahantsika eo amin'ny sehatry ny asa. Mazava tsara izany izay hoe ny toetrana afo dia efa voatokana any amin'ny asa izay mila an'izay fitaritana fandresen-dahatra, asa maimaika kanefa ilana vokatra malakilaky ary azo tsapain-tanana ny vokatra. Ny afo dia sarotiny amin'ny voninahitra sy laza. Dikan'izay raha vao tohina ny voninahitrany dia masiaka izy ary tsy maintsy tereny hahavitana ny asa. Ny rivotra dia ao amin'ny sehatry ny media. ny vaovao, ny sehatry ny juridique, izay ilana saina, ilana firesahana, ilana vava, kanefa tsisy zavatra tena hoe ilana sandry ao anatiny ao na ilana hery, dia ao anatiny ao izany ilay fatigue. Ny transport, ny media, ny justice. Ireny rehetra ireny izany dia mety vitan'izy ireo ao anatin'ny lymph nerveux. Ny any amin'ny sehatry ny zaza, ny fikolokoloana zaza, ny any am-piangonana, ny any amin'ny population, ny any amin'ny commune dia manan-talenta kokoa ny zareo ao anatin'ny lymphatique na ny toetrana rano. Izany hoe mandamina ary miezaka mandamina ary ezahany tsy ho hisy ny fifandonana sy ny fa dia izay zavatra izay izany ahitantsika ny zareo anatin'ny lymphatique. Ary ny farany moa izany dia hoe ny cadre tena hoe mitokana, mandinika, tsy mila fandrebirebena dia ry zareo bileux zany na zareo manana toetrana tany no ao. Ny sakafo an'ireo olona ireo dia mitovy amin'izay ihany koa. Raha sakafo mafanafana zany, sakafo mamaimay, dia zareo amin'ny afo no tia azy, ny sakay, ny poivre, ny toaka dia hitantsika any amin-dry zareo any. Fantatritsika tsara anefa raha izay ny sakafo hohanina dia tsy maintsy voa ny vavony sy ny aty. Izany hoe betsaka kokoa amin-dry zareo sanguin izany manana problème ana aty, manana problème ana vavony. Dia le izay le hoe mafana fo mafana ra izay, manana problème ana tension. Izany hoe suite logique izany izay zavatra izay, ny toetranao. dia mitarika sakafo ho anao ary mitarika ihany koa ny fahasalamanao. Rehefa zavatra hohaninao tsy maintsy misy fiantraikany amin'ny fahasalamanao izay zavatra izay. Ny ao anaty lafantika izany na ny toetrana rano dia izany hoe zatra mihinana zavatra be be ranony. Zavatra misimisy ranon-droa, zavatra misimisy legioma. Hitantsika amin'izay izany fa hoe manambara izay zavatra izay fa ny problème de santé izany na ny fahasalamana misy eo aminy dia any amin'ny appareil digestif, any amin'ny taovam-pisakafoanana any. Ny nerveux na ny toetrana rivotra dia tsy dia tia misakafo loatra. Mifidifidy sakafo hohanina, mihinana fa mitsaingotsaingoka ary matetika dia tia mifoka sigara. Dia raha mahita an'izay fa misy fiantraikany any amin'ny rany sy any amin'ny poumon-ny izay zavatra izay. Ary tia mandeha lava dia any amin'ny lohalika sy ny tongotra. Tia miresaka, tia manazava, misy fiantraikany any amin'ny tenda. Hitantsika an'izany izany fa hoe ny toetra anankiray dia mifandray amin'ny fahasalamana, mifandray amin'ny sakafo. Ny toetrana tany no tsy voaresakintsika. Ny tany dia mangingina tsy be resaka, mangina mitoka-monina. Dia matetika ny olona manana toetrana tany izany na ny olona na bileux dia sakafo ridritra no tiany. Dia eo izany fa tsy ho ampy rano izy. Matetika mitohana, mahihihy satria tsy ampy rano, ny olona tia rano dia botabota sy matavitavy fa mahihihy, kely vatana, lava mahia, dia avy amin'ny sakafo hohanina mahatonga an'izay toe-batana izay. Ary izay toe-batana izay dia misy fiantraikany amin'ny fahasalamana. Izany hoe ny vanivanin-taolana, ny resaka saina, mora tezitra, mora sosotra. Dikan'izay zany le système nerveux zany dia mora tohina. Dia misy hatrany amin'ny resaka fo, cardiaque, satria tsy mahatanty tabataba, tsy mahatanty olana, cardiaque. Betsaka amin'ny olona izay manana toetrana tany zany no manana problème nervosité, manana problème cardiaque, manana problème amin'ny resaka taolana sy ny vanivanin-taolana. Tsy mba mihetsiketsika firy. Mijanona amin'ny toerana anankiray dia manao fikarohana ao dia betsaka amin'ny olona manana toetrana tany izany no mpikaroka sy scientifique. Dia izay ilay izy. Eo izany mazava tsara amintsika fa misy toetra efatra ary nomena sombintsombiny isika tamin'ny asa, ny fahasalamana, ny sakafo hohanina. Eo izany dia mipetraka tsara hoe ny toetra dia misy fiantraikany eo amin'ny saintsika sy ny sakafontsika ary ny fahasalamana. Raha eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina sy ny fitiavana dia misy fiantraikany ihany koa eo. Ny olona tsy be resaka dia tsy hifankahazo amin'olona be tabataba sy olona be ady. Dikan'izay izany sarotra amin'ny toetran'ny tany ny hifanerasera amin'ny olona hafa fa ny manakaikikaiky aminy kokoa dia ny olona mitoetra rano. Izany hoe tsy tia be ady, somary mila ampiana, somary eo akaikikaikiny eo foana lalandava, manao an'izay hitany fa mety, izany hoe afaka manampy azy tsara. Fa ny toetrana hafa izay sady masiaka no sarotiny, tia mitarika, tsy mety amin'ny toetrana tany. Izany hoe ny sanguin izany dia sarotra kokoa ny iaraha-miasa amin'ny bélier, bileux azafady. Ary ny rivotra izany izay sady mailamailaka no be resaka no kingakinga nefa mila résultat dia mety hifanaraka tsara amin'ny toetrana afo na sanguin satria izy miresaka, manoro hevitra sy ny sisa Ny sanguin mitarika manaparitaka ny zavatra nolazainy ary manatanteraka sy mi-concretiser azy, mandresy lahatra ny olona hanatanteraka azy. Dia hitantsika amin'izay izany fa hoe ny olona manana toetrana tany sy ny toetrana rano dia afaka miaraka tsara satria misy toetra itovizana ry zareo ary ny toetrana rivotra sy ny toetrana afo dia manana itovizana ary moramora ho an'izy ireo ny miaraka eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina. Dia ajanoko hatreo ny androany, inoako angamba fa nahafapo anareo izay nangetaheta an'iny famerenana ny toetra efatra izay iny nalefa androany iny. Mety mazavazava aminareo angambany hoe inona ilay toetra efatra amin'ny teny frantsay ary inona ny anarany amin'ny toetra nametrahana azy amin'ny malagasy, inona ny endrika isehoany eo amin'ny toetra, eo amin'ny asa, eo amin'ny fahasalamana, eo amin'ny fiarahamonina. Raha misy mahaliana anao na mahafinaritra anao dia azonao atao ny manoratra aty aminay, azonareo atao ny manatona anay, azonareo atao ny mandefa Facebook amin'ny Sera Studio na ary amin'ny Koloaina fa voarainay soamatsara izany. Azonareo atao ihany koa manatona aty amin'ny Sicel Radio aty, Sicel Télé. Azonareo atao mandefa hafatra amin'ny numéro téléphone voarainay soamatsara zany. Zay moa dia ao anatin'ny sehatry ny atao hoe Koloaina, izay ery amin'ny logement 72 amin'ny boulevard Rakotoson Jean, Bazar kely. Afaka manatona any nareo raha misy tianareo amin'izay fandaharanay sy mahaliana anareo. Fa ny antsika teto iny kasinga efatra iny sy ny fitezan-jaza, kasinga efatra sy ny fanambadiana, kasinga efatra sy ny vola, kasinga efatra sy ny asa. Fa ny antsika teto daholo izany ka raha misy mahaliana anareo dia mitongava fa omenay valy nareo. Ao anatin'ny koloaina moa izany dia misy ireo fitaovana kasinga izay mety mahasalama antsika. Izay produit naturel hatrany izany ny ampiasainay. Ohatra amin'izay izany hoe ny charbon dia azo lazaina hoe fanampin-tsakafo raha ohatra ka mivalana ianao dia azontsika omena charbon ianao, natioraly be io, tsisy zavatra mitambatra. Misy noni ihany koa ao, raha ohatra miaka-midina ny tension tsy mety midy, tsy mety mipetraka mihitsy dia azontsika atao ny noni, fa misy fomba fampiasana azy. Ho an'ireo vehivavy izay manana règle douloureuse, marary lava, Misy ravina, misy tambavy azo omena antsika ahafahana mi-stabiliser an'izay resaka règle douloureuse izay, na hoe cycle varié, saingy tsy maintsy ampiarahana amin'ny massage fa tsy azo hohanina amin'izao fotsiny. Izany hoe efa misy ekipa izany natokana hanatanteraka an'izay hoe ity massage atao amin'ny faladia ity dia mifandray amin'ity tambavy atao ity mba hampa-stable ny resaka règle. irrégulier, irrégulière, sy ny resaka marary rehefa tonga ny fadimbolana. Betsaka ny fanampin-tsakafo azo omena antsika izay afaka manampy anareo ara-pahasalamana. Ary raha torovana na reraka ihany koa nareo dia misy mpahay massage ao. Afaka manotra anareo manala ny havizanana. Raha matavy loatra nareo dia misy karazan-tsakafo tsotra ahafahana mampahia anareo. Raha mahia ihany koa nareo te hatavitavy dia misy ihany koa fanampin-tsakafo azo omena anareo mba hampatavitavy. Aza misalasala, betsaka ny efa tonga tao ary miandry anareo ihany koa izay. Mikasika ny tarehy sy ny volo. Atao ahoana ny mampalavalava volo? Atao ahoana manala ny mony sy ny tasitasy eny amin'ny tarehy? Dia misy ekipa efa natokana an'izay ao afaka hanampy sy hanoro hevitra anareo ao amin'ny Koloaina. Izay ijoroanay ahafahanay manao ny fandaharana misandratra. Raha ny programa indray no resahantsika dia isaky ny zoma sy ny isaky ny talata amin'ny folo sasany ka hatramin'ny 11 tsara ny fandaharana radio Izay volavolaina ihany koa, mitondra ny anarana hoe Zara Vintana. Afaka manaraka nareo fa betsaka ny resaka atao, betsaka ny fifaneraserana, betsaka ny fiantsoana azonay mba ahafahana mamaha olana eo no eo. Izany hoe raha olana goavana ianao izany dia mandraisa ny radio Sicel ny talata amin'ny folo ka folo sasany ka hatramin'ny 11 sasany sy ny zoma amin'ny folo sasany ka hatramin'ny 11 sasany milaza an'ireo olana misy aminareo dia vahana amin'ny alalan'ny kasinga efatra. Ahoana fa mahana azy? Inona ilay olana? Dia ezahantsika vahana avy hatrany izany. Misy ihany koa isaky ny sabotsy ny kasinga efatra sy ny fiainana. Ahoana ny fipetraky ny kasinga efatra? Ahoana ny fipetraky ny fiainana? Mitovy amin'ilay fandaharana ihany hoe misy ny resaka torimaso, misy ny resaka fahasalamana, misy ny resaka fiarahamonina dia azontsika resahana isak'io sabotsy amin'ny folo ka hatramin'ny 12 ao amin'ny biraonay, logement 72, boulevard Rakotoson Jean, ampitan'ny Bazary Kely. Afaka mihaona ao tsika, afaka miresaka tsika, afaka mifanakalo hevitra tsika. Ary ny manarakaraka moa izany dia amin'ny Facebook. Efa nomena teo hoe Sera Studio ny anaran'ny Facebook izay iarahanay miasa. Ary misy ny page Feu Terre RO ahafahanareo mandefa ny fifanakalozan-kevitra izay azo atao fa marihana tsara hoe mpanaraka ny fandaharana misandratra dia azonay raisina avy hatrany nareo, prioritaire ho anay nareo. Zavatra izay alefanay eto dia alefanay amin'ny fandaharana misandratra io dia alefanay ao amin'ny Feu Terre RO sy ao amin'ny pejin'ny Sera Studio. Hitanareo any amin'ny Kolo Aina ihany koa izay raha ohatra ka hijery nareo. Izay izany mikasika ny programa ary ny farany izany dia ny 29 mars izany izay dia manao famelabelaran-kevitra arahana adihevitra. Eo izany tsika dia afaka miresaka tsika izay misy rehetra mikasika ny fiainana. sy ny kasinga efatra. Eo tsika afaka mifanakalo hevitra hoe inona ny olana misy aminao dia ahoana ny hamahantsika azy. Du tac au tac avy hatrany izany tsika hoe ity ny kasinga efatra, ity ny olana misy, ahoana ny famahana azy. Ity ny kasinga efatra, inona daholo ireo sehatra ahitana azy, ahoana ny sehatra azo ampiasana azy. Amin'ny 29 mars izany ny fotoana, tongava daholo izay afaka. Fa sehatra anankiray izany ahafahantsika mivelatra bebe kokoa. Nisy ny dingana voalohany natao tamin'io conférence débat io. Vita iny tantara iray iny. Tonga ihany koa ity ny dingana faharoa anaovantsika conférence débat izay ahafahana manazava sy mandresy lahatra antsika izany amin'ny resaka kasinga efatra hoe ohatrohatran'ny inona izany kasinga efatra izany sy ny fiainanao andavanandro. Misy fiantraikany ve? Azonao tsapain-tanana ve? Mahavaha olana anao marina ve izy io? Dia amin'ny 29 mars izany. Alaivo ny répertoire anao 29 mars dia mitongava fa amin'io izany tsika manazava bebe kokoa hoe ny toetranao, ny asanao, ny fitiavanao, ny volanao sy ny kasinga efatra. Fa maninona ny tsisy vola? Fa maninona ny miady lava? Fa maninona ny sara-panambadiana foana? Dia mety hita anatin'io kasinga efatra io hoe manana toetra masiaka loatra ianao dia lasa izy. Manana toetra tsy mandefitra mihitsy ianao dia lasa izy. Ka izay izany efa atao dian'izao ny fanazavana izany mba handresena lahatra antsika ho tonga amin'io 29 mars io. Toerana omena antsika miandalana eto ihany. Fa raha maika ianao hanontany ny toerana dia azonareo antsoina izay na manoratra any amin'ny Facebook nareo. Izay angamba ny programa sy ny mikasika ny Koloaina sy mikasika ny CR Studio, mikasika ny Zara Vintana. Afaka mivelatra bebe kokoa tsika, afaka manatona bebe kokoa tsika, efa misy sehatra izany ahafahanareo mihaona aminay dia ny isaky ny sabotsy maraina amin'ny 10 ka hatramin'ny 12. Raha mahaliana anareo izany dia afaka manatona nareo fa betsaka ny zavatra azontsika atao. Ametrahana fisaorana eto izany ny C ny télé, radio télé Sicel izay manisy sehatra ahafahantsika mifanakalo hevitra, ahafahana mifampizara, ahafahana miresaka, ahafahana manao coucou eny an-dalana eny dia isaorana ny Sicel radio télé. Isaorana ihany koa ny ao amin'ny Sera Studio izay mi-encadrer amin'ny lafiny teknika. Raha izahay manokana izany tsy tonga lafatra ohatran'izao izy ity fa misy ny fiaraha-miasa akaiky dia manampy dia manampy ary mitantana eo amin'ny lafiny teknika ny Sera Studio ka misaotra ny ekipa rehetra ao amin'ny Sera Studio. Ary manarakaraka an'izay moa izany dia ny ekipa rehetra ao anatin'ny Koloay izay manoro hevitra, ny manakiana, mifanakalo hevitra, ataovy an'ity indray no resahana, izao no tsy ampy, izao no mety, izao no tsy mety, izao no hanatsarantsika ny fandaharantsika. Isaorana be dia be ireo namana ao anatin'ny Koloaina. Ary tsy adinontsika mpanaraka ny fandaharana misandratra. Eny an-dalana eny na any Foulpointe na any Brickaville na eto Tamatave eto dia Kopakopa-tanana sy miresaka. Isaorana nareo. Mankahery anay izany ary mampirisika anay hanao bebe kokoa sy hanitatra bebe kokoa ny fandaharana misandratra eto amintsika eto. Izay angamba ny azo ambara fa manam-parany ny fotoana. Mametraka fisaorana antsika rehetra. Amin'ny heriny androany tsika zany manao misimisy indray. Raha misy zavatra mahaliana na tiana apetraka dia aza misalasala zany mandefa sms amin'io. Laharan-tariby eo ambany io, na manoratra amin'ny Facebook, na manatona anay. Misaotra tompoko, amin'ny heriny androany toy izao indray tsika miresaka misimisy kokoa.